Mbala tsara antsika jiaby akory anareo. Hum. Za hikoragna hely hoe mikasiky video nataon'i Ralahy Koto. Satria maro hoe olo ao mivolagna hoe marigny raha volagnin'i Koto, marigny raha volagnin'i Koto. Aminakahy raha volagnin'i Koto hypocrite. Raha volagnin'i Koto hypocrite, tsisy raha marigna tany hely. Parce que Koto agnisan'olo mi-denigrer, agnisan'olo magnambany olo boaka avaratra, na artiste na vahoaka na olo personnel toujours izy magnambany vahoaka olo boaka avaratra, na mpanao politiky na mpiasa fanjakana na maire antsika na zovy koa fa boaka avaratra izy toujours magnambany. Na misy aza raha volagniny tamin'ny video nataony betibety koa misy marigny, igny resaka anino vandy jiaby regny, resaka vandy jiaby regny. Nagnararaotro izy igny, nagnararaotro koa zegny nagnararaotro rom-paty volagnindreo zegny. Nagnararaotro rom-paty hoe nandeha nivolagnan'izy igny. Nagnararaotra izy, ni-profite, izy ni-profite fa raha volagnin'i Koto jiaby tsisy raha marigny hypocrisie. Koa nisy raha marigny raha nivolagniny avy amin'ny fagnararaotany nivolagniny raha misy raha azontsika dinihagna raha hitantsika maso satria n'igny pourquoi Tamin'ny moment-ny nandrongona Andry Rajoelina koa misy donc voalohany Antananarivo Diego fa hoe angaha Diego tsy nitsangana izy kamo voalohany nivolagna hoe anareo Diego tsy mitsangana nareo tsy nitsangana Diego izy kamo voalohany nivolagna raha zegny ke ny anty izy mivolagna fa anareo Diego anareo tsy hifagnaraka Anareo tsy haiko tia an'ino artiste nareo vendrampory na ino mbola ampodiny koa le mi denigrer artiste nareo vendrampory artiste nareo tsy manjary reo ny fakofakony artiste ndraiky fakofakon'olo mitondra aminareo ao tsisy raha an'ino fa fitenino misolelaka nagnino nandeha nivolagniny karaha zegny zay ne mety nivolagna Marigny za magnambany anareo, marigny za nino nino magna nino mi-denigrer artiste nareo fa ka kosa raha nisy igny anareo tokotry mifagnaraka fa tsy mbala mbala nipody nitirely fo koa raha volagniny Koto tsisy raha marigny hypocrisie izy ni-profite le situation misy igny. Za tsy sandra za matoky raha volahiny koa mikasika olo baka avaratra izy mandeha mangala olo baka avaratra mandeha mangala mandeha amin'ino miprofite olo baka avaratra jamais de la vie za mandeha mangala raha volagniny Koto parce que hitako loatra zegny le raha fomba fivolagnany fagnambaniany olo baka avaratra fagnambaniany olo amy tanàna ao fa hitako loatra ya Koto tsy tia olo baka avaratra anie Koto tsy tia artiste baka avaratra Ya. Koto tsy tia artiste boaka avaratra, ni politicien boaka avaratra, ni olo malaza boaka avaratra. Ataona tsika ho farany bado, ataona tsika ho farany tsisy jery, ataona tsika ho farany be. Kanefa raha tsy tsapan'i Koto, atsika tsisy pouvoir par rapport n'Antananarivo. Atsika mbala azo vidy, mbala azo vanga, parce que haindreo le situation misy, profitendreo le situation misy. Amin'ny raha mandalo io. Io izy ity hoe profite le situation misy ko azonareo tsapaigna maso tsara beky le olo loalohany raha io ao. Reo mbala tsy heniky voagno ny hivadiky reo tsy heniky voagno nandeha hagnano raha mety parce que c'est pas facile, c'est pas facile, est ce que nareo mimino fa tsika nandrôgnona Andry Rajoelina igny facile? Za olo parmi na za olo niposa Andry Rajoelina taloha. Nagnino za nivadiky niany? Dikazay za boka fa voagnona. Fa mbala misy tsy voagnona baka matoa zao ty reo mivolagna fa etat unitaire io no nifidianan'ny vahoakan'i Sava jiaby. Io nifidianandreo boka mbala misy tsy voagnona. Koa misy voagnona izy io tsy nagnano karaha zegny. Hain'olo Antsirabe amin'olo midradradradra zao ty hoe amin'ny etat unitaire ndraiky etat federaly. Hain'olo Antsirabe tsisy olo andeha angala etat unitaire zegny. Matoa hitan'i terrain nisy, io tsy mivoaka boaka amin'ny vahoakan'i Diego. Ny anty Koto mandeha magnasaha hoe fa anareo boaka amin'ny vahoa Diego vendrampory, anareo boaka an'i Diego anareo tsisy rabe, anareo tsisy hazan-damosina, anareo mpihinanagna akaty fo, zanakanareo karaha zegny, Barbo, Jamal, Fima tsy haiko nino, mbala denigreny, mbala ajotsony koa mbala ino, fa tsy tokotro kare, maro anie fomba fivolagnana. Maro fomba fivolagnana anie. Anareo tokotry mandinika hoe fomba fivolagnan'i Koto est ce que marigny io tsy marigny. Analyser-tsika boka fomba fivolagna. Izy ni profite situation igny voneko eto rô ty volagny. Eto angalako point volagny. Kanefa point alain'i Koto point juste popular- ny popularité nany fa tsy point hoe ke ho an'ny malaga- ho an'ny baka avaratra jiaby. Na misy raha volagniny marigny aza eh tsika hoe fô raha volagniny marigny. Fa mampamarigny nany igny juste izy mila angala point. Point barre. Anjaranareo mahay hoe ke karakory fagnapitranareo place nany fa za tsisy handra za magnapetraka poto am place nany am tara amin'ino am raha am raha raha karaha regny tsisy handra satria hitako loatra fagnambaniana artiste ambanian'ny arte ambanian'ny ry big MJ ry Tence Mena ampodiny koa ampodiny zao ty olo jiaby zao ty. Wawa andeha hagnano andeha hagnano soamaroa zao ty, olo jiaby ndraiky mandeha mivolagna karaha ty hoe fa i antsika mifagnia amy soamarô, zava antsika tsisy raha koa tsy andeha hagnano ambiance, oui oui andeha hagnano ambiance antsika ô, oui ny raha tokotry ataontsika, ambarà aby karaha tokotry ataontsika, aza ataonareo amy soamarô agny problème, ka aza ataonareo agny problème. Kasanareo festival any problème, problème majeur amin'ny fanjakagna mitondra, problème avy antsika tsy mandroso amin'ny fanjakagna mitondra, anao mimino fa reo tsy haiko Diego tsy tia asa, anareo minimino fa olona Diego tsy mitady asa, même reo hoe mi-profite mandeha mangataka vola amin'olo zegny, anareo mimino fa reo mipetraka kare fondray hoe hoe reo fa tsisy natao. Fa le olo misy moyen mba magnano raha tsaratsara hoe mba mbala magnano raha manino magnano raha mampifalifaly fondro na misy vola na tsisy vola mahavita misaoma. Ny raha tokotry atao ambaranareo za. Ny raha tokotry atao ambaranareo za. 90 pour cent n'olo boaka avaratra jiaby misy la famille andafy. 90 pour cent volaniko. Koa olo am quartier tanan'Anjoany jiaby 90 pour cent n'olo boaka avaratra am tana quartier tanan'Anjoany mahazo jusqu'à agny Grand Pavois tsy haiko aia agny jiaby regny misy la famille andafy c'est normal ro koa mitsôma reo mitadia asa ngia ataovinareo boka lozina agnatin'ny tanàna io ampisanareo boka zava-koto andeha agnasady koa misy lozina agnatin'ny tanàna io hum lozina ia pêche froid tsy manjary hely io hum Le CMDM katramo olo io. Hein? Jirama mamono olo. Io renareo fa io asa ao. Boucher, mpamintina laoko nino. Oh tsisy raha avian'ireo mipetraka fa koa misy raha reo miasa nga. Anareo tokotry vola fanjakagna antsika, reo mpitondra fanjakagna ao ny problème. Fa tsy hoe vahoaka problème. Vahoaka koa niady teo e. Nisy Gen Z tamin'ny ta Diego voalohany naty zany katsika boaka ia boaka Sambava boaka Antalaha boaka Antsohihy jiaby na niady tao zany ka mpianatra nikira jiaby nianatra tao. Ny anty Koto mantsy mandeha mangala point amin'ny raha fahita marigny hein raha azo eritreretina fa marigny ka nareo vola fa raha volagniny Koto marigny. Izy toujours mi-denigrer atsika boaka avaratra. Koto voalohany olo tsy tia atsika boaka avaratra. Nareo zany vola fa raha volagniny Koto niany ka tonga de marigny. Nareo mbela koa e, anjaranareo mandiniky le reste.